Ry vahoakan'i Mahajanga! Salama daholo tsika rehetra e! Hatramin'izay naha Mahajanga an'i Mahajanga, mbola tsy nisy vahoaka be toy izao nanohana kandida hilatsaka filoham-pirenena raha tsy amin'izao fotoana izao tompolahy tompovavy. Mahajanga izany hatramin'izay dia adino foana. Nilaza aminareo fotsiny aho hoe ny hopitaly teto, ny hopitaly ao Androva io, efa tamin'ny 1924 no natao. Ny mponina anefa tsy nitsaha-nitombo. Filoham-pirenena anankiroa izy ny eo, mbola milatsa-kofidina. Tsy nisy nanao hopitaly teto izany fa Andry Rajoelina no nanao hopitaly anareo ao Mahavoky Atsimo noho ny fitiavanareo noho ny fitiavana fandrosoana tompokolahy tompovavy. Marina sa tsy marina? Ekena sa tsy ekena? Normal ve hoy izy nareo hoe raha tamin'ny 1924 no nisy hopitaly farany teto dia za zay lazaina fa zaza kely aty aoriana no mitsinjo ny vahoaka miaha anareo manamboatra ny zavatra fotodrafitrasa ho anareo, tsy normal zany satria ary zao ny zavatra lazaiko fantatry ny vahoaka ankehitriny hoe iza ny olona tia tanindrazana, iza ny olona mpandroso ny firenena, iza ny olona akaiky ny fon'ny vahoaka, numéro firy? Numéro firy? Zao ary raha manaiky nareo fa ilay numéro trois ny ao akaikin'ny fonareo dia an'isa tsy roa, tsy efatra, tsy dimy, tsy folo, fa telo, dia rehefa manisa telo aho dia atsanganareo ny trois sady mihorakokaka mafy be tsika. Ekena sa tsy ekena? Vonona sa tsy vonona? Awa, isa, roa, telo! Ao anatin'izao fifidianana izao dia misy ireo kandida tsy mihevitra afa-tsy ny manakorontana. Marina sa tsy marina? Misy ny matahotra hifaninana, misy ny matahotra ny fitsaram-bahoaka amin'ny alalan'ny fifidianana, fa isika kosa dia matoky fa tia ny vahoaka, akaiky ny vahoaka ary akaiky ny fon'ny vahoaka. Ekena sa tsy ekena? Izao ny zavatra lazaiko aminareo, misy solombavambahoaka maro ao, misy sénateur maro ao, izay iangaviako mba hitsangana. 111 ny solombavambahoaka manohana anay. Mahafantatra fa betsaka ny zavatra natao tany amin'ny distrikta manerana an'i Madagasikara. Izao ny zavatra lazaiko aminareo, ireo solombavambahoaka ireo mahafantatra ny soa, mahafantatra ny asa natao teto amin'ity firenena ity ary tsy misy distrikta adino manerana an'i Madagasikara. Raha fampandrosoana, mbola tsy nisy fampandrosoana nataontsika eo tamin'izao. Marina sa tsy marina? Misaotra anareo aho Sénateur, misaotra anareo aho Solombavambahoaka amin'ny fanohananareo aho izao firaisankina ataontsika izao aho. Izao no hampiseho antsika manerana an'izao tontolo izao hoe ny Solombavambahoaka maro an'isa dia manohana sy miaraka amin'ny Président Andry Rajoelina ary ny démocratie dia maro an'isa ny mandresy fa tsy ny vitsy an'isa tompolahy tompovavy. Mankasitraka, mankatelina anareo rehetra. Amin'ny faha-16 ny volana novambra no atao ny fifidianana ary ny eto Mahajanga dia mino aho fa raha 66% no nalany anah teto tamin'ny 2018, amin'izao tsika miteny izao mino aho fa 80% farafahakeliny eto Mahajanga tompolahy tompovavy. Ny kandida hafa tsikera ny ataony. Ny kandida hafa mbola nilaza izy hoe zao no nataony, zao no nataony. Fa ny antsika efa miasa, ny antsika efa mandeha, ny antsika efa hita no atao. Ka zao miteny hoe tany ny azo fa sarotra ny mila. Rajoelina ihany fidiana. Ekena sa tsy ekena? Numéro firy? Numéro firy oa? Trois. Ary matoky anareo aho. Matoky anareo rehetra rehetra. Fa efa hitanareo zao ny olona tia tanindrazana, ny olona manana vina, ny olona akaikin'ny fonareo, marina sa tsy marina? Ka noho izany dia tsika retraretra tsy maintsy mandresy. Voaporofo androany fa akaikin'ny foko ianareo a, tia ahy ianareo a, ary tiako ianareo, fa amin'ny faha-16 ny volana novambra dia ho aseho antsika manerana an'i Madagasikara fa manana ny safidiny, manana ny olon-tiany i Mahajanga dia hifidy ny numéro 3 hanavotra an'i Madagasikara ary ho ataontsika hitan'izao tontolo izao izao. Ekena sa tsy ekena? Atsa.